Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Efa atomotra ny andron'i Jehovah. Efa atomotra ny andron'i Jehovah. Hamarinina ry havako fa ao amin'ny bokin'i Obadia toko voalohany fa tsy ohabolana akory ny mofonainantsika anio. Obadia toko voalohany ny andininy fahafolo hatramin'ny andininy faha-16. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa Tompo manao hoe, Noho ny fampahoriana an'i Jakoba rahalahinao dia ho voasaron-kenatra ianao ka ho fongotra mandrakizay. Am, tamin'ilay andro namitsahanao teny am-pita, tamin'ny andro namaboan'ny vahiny ny fananany sy nidiran'ny hafa firenena teo amin'ny vavahadiny ary nanaovany loka teo any Jerosalema, dia mba toy ny anankiray tamin'ireny koa ianao. Aza finaritra mijery ny andron'ny rahalahinao amin'ny andro ahitany loza izay tsy misy toy izany, ary aza mifaly ny amin'ny taranak'i Joda amin'ny andro andringanana azy, ary aza manao teny miavonavona amin'ny andro fahoriana. Aza miditra amin'ny vavahadin'ny oloka amin'ny andro ahitany loza. Aza finaritra mijery ny fahantrany amin'ny andro ahitany loza ianao, ary aza maninji-tanana haka ny fanany amin'ny andro ahitany loza. Aza mamitsaka eo amin'ny sampanan-dalana hamono izay afa-mandositra ianao, ary aza manolotra izay sisa amin'ny andro fahoriana. Fa efa atomotra ny andron'ny jentilisa rehetra. Atomotra amin'ny jentilisa rehetra ny andron'i Jehovah. Toy ny nataonao no mba hatao aminao kosa. Eny, hitsingerina eo an-dohanao ny nataonao. Fa toy ny nisotroanao teo an-tendrombohitra masina, dia toy izany koa no hisotroan'ny firenena rehetra mandrakariva. Eny, hisotro izy ka hitelina, ary ho toy ny tsy àry tsy àry izy. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Efa atomotra ny andron'i Jehovah. Teny faminaniana nampitondraina an'i Obadia mpaminany, indrindra ho an'ny Edomita. Ny Edomita dia tsy iza tsy akory fa ireo taranak'i Esao, Esao rahalahin'i Jakoba, izay niangainy ny teny hoe Israely. Ambara mantsy ry havana fa niray tsikombakomba mivantana na akolaka tamin'ny nambaboan'ny Babylonianina an'i Joda ireto Edomita ireto. Tena azo lazaina mihitsy hoe faly tamin'ny fahoriana nahazo ny rahalahiny. Tena nitsinjaka mihitsy aza izy satria voababo ny Joda. Ary tsy vitan'ny hoe nitsinjaka fotsiny fa tena nandray anjara mihitsy. Izy ireo aza misy fotoana no nanokatra lalana hidiran'i Babylona hambabo an'i Jerosalema. Izy ireo no naninji-tanana ireo izay nitady hitsoaka ary ireo sisa tamin'ny Joda. Tena niray tsikombakomba tamin'ny mpambabo izy ireo, ary dia nifaly tamin'ny fahorian'ny hafa, nefa dia rahalahiny ihany. Dia tanisaina eto ireo izay nataony rehetra fa dia finaritra mijery ny rahalahiny ao anaty fahoriana, ao anaty ady mafy, ao anaty loza, ao anaty andro ahitany loza, dia finaritra, mandihy mihitsy aza niatrika an'izany. Ampahatsiahivin'ny mpaminany eto ary ry havako fa misy farany ny zavatra rehetra. Tsy ho tahaka izany foana akory ny fiainana fa ho avy ny andro ary efa atomotra. ny andron'i Jehovah. Atomotra ny andron'i Jehovah ho an'i Edoma sy ho an'ny Jentilisa rehetra. Ambara eto fa Andriamanitra mihitsy no hirotsaka an-tsehatra hamaly ireto Edomita ireto raha toa ka tsy mahavita mamaly botana izany intsony fa kely hery i Joda. Andriamanitra no manamarina ny teniny hoe Jehovah hiady ho anareo fa nareo kosa hangina. Ahy ny famaliana hoy Jehovah ka dia Izy no handray an-tanana ny famaliana an'i Edoma sy ny Edomita. Dia hitantsika eto fa Andriamanitra no miteny fa toy ny nataonao ihany no mba atao aminao, hitsingerina eo an-dohanao ny nataonao, ho fongotra mandrakizay ianao ary hisotro sy hitelina ny ny fahatezeran'Andriamanitra koa izy ireo. Fifanarahana politika no nataon'i Edoma tamin'ny mpambabo, tamin'ny Babylonianina, ka nahatonga azy ireo nanokatra varavarana hidiran'ny Jiosy tamin'ny fahababoana. Dia ambara fa tsy maintsy hifarana izany fifanarahana politika izany ka hitsimbadika ny tantara, hivadihan'ireo izay nifanaiky taminy Edoma ka dia hopotehiny sy horavany ary ambarany eo amin'ny andininy fahafolo aza fa ho fongotra mandrakizay, ho fafana tsy hisy eo amin'ny tantara ny anarany ary dia ho rava sy ho torotoro izy. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy ny andron'i Jehovah tamin'ny Edomita ihany no atomotra, fa ny andron'ny Tompo mihitsy ho an'ny olona rehetra. Ambaran'ny Soratra Masina fa efa akaiky ny andro, efa akaiky ny farany, efa fotoana fiomanana izao. Ndrao ianao variana mifaly amin'ny fahavoazan'ny rahalahinao. Ndrao ianao variana mitsinjaka amin'ny loza manjo ny rahalahinao. Ndrao ianao mampidi-doza amin'ny hafa na ny rahalahinao. Ndrao ianao mbola sondriana. Miandany na mitady fifanarahana etsy sy aroa hamelezana ny hafa fa ambaran'ny Soratra Masina fa efa tomotra amin'ny fotoana. Eny, indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, ka ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ho atsipy any amin'ny afo. Ry havako malala, Ho avy ny Tompo ary efa akaiky ny fiaviany. Toe-po feno fitiavana, fandeferana, famindram-po, izany no tian'ny Tompo ho ao anatinao satria andro fitsarana ny andron'ny Tompo, ka hotsaraina araka ny nataony avy ny olona. Tsy sanatria ao anatin'ny izay famelezana ny hafa no hitsaran'ny Tompo anao, fa hotsaraina amin'ny asa soa, amin'ny fitiavana, amin'ny famindram-po, hotsaraina amin'ny vokatry ny fitiavana sy ny asa tsara izay nataonao ianao. Ndeha ary ry havako, amin'izao andro farany izao, andeha hanahaka an'i Kristy ka ny asa fanoloran-tena, ny fanetren-tena, ny asa izay manolotra ny ainy, hamonjy ny sakaizany, hamonjy ny rahalahiny, izany no atao ho fanao sy ho fianatra amin'izao andro farany efa atomotra izao. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô misaotra Anao zahay raha afaka nandre indray izany tenin'ny filazantsaranao. Miantso anay ho any amin'ny fifampitsimbinana, fifampijerena ary fifampitsinjovana izany. Misaotra Tompo ô. Fa afaka mibanjina Anao Andriamanitra izahay, Ilay Tompon'ny finoanay, Ilay Tompon'ny fiainanay. Vavaka izahay amin'ity andro anio ity ho feno ho feno ny famindram-ponao amin'ny zavatra rehetra izay atao. Tahio manokana, Tompo ô, ireo izay tsy salama, ireo izay miady amin'ny aretina, ireo izay ao anaty fahoriana, eny, mivavaka izahay ho an'ny filohan'ny fjkm sy ny ankohonany ao anaty fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao. Ampahery azy ireo lalandava Ianao, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen.